Olona iray indray no namoy ny ainy vokatry ny valanaretina COVID-19 teo anelanelan'ny 24 febroary sy 3 martsa teo. Araka ny tatra avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka, izany hoe tafiakatra 13,000 ny isan'ireo lavin'ity valanaretina ity teto Madagasikara nanomboka tamin'ny volana marsa 2020. Fantatra ihany koa fa miisa 24 ireo tranga vaovao hita tamin'ny fitiliana miisa 50,000, izany hoe manodidina ny 200,000 eo ny tahan'ny fisian'ity aretina ity. Teto Analamanga no nitiliana ireo tranga vaovao miisa 50. Ilay avy kosa tany amin'ny faritra Alaotra Mangoro, Atsinanana, Melaka, Menabe, Vakinakaratra. Ary nitatitra avy amin'ny ministera ny fahasalamana trany dia miisa 20 ireo marary ny COVID-19 eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ireo vaovao tapatapany avy hatrany. Olona iray no tapaka tongotra sy vaky loha vokatry ny lozam-pifamoivozana izay nitranga omaly tetsy Ankorondrano. Zazakely vao iray taona monja no maty tapa-doha tamin'ny Antsibe tao amin'ny toby fitsaboana Ambatomitraka Antalaha ny Alakamisy Tolakandro teo. Olona iray no tapaka tongotra sy vaky loha vokatry ny lozam-pifamoivozana izay nitranga omaly tetsy Ankorondrano. Raha ny fitantaran'ireo nanatry maso dia nisy moto nitondra olona telo nanao tangina efatra izany samy mamo nifandona tamin'ny taxi. Nitsoaka ilay olona sasany nitangina moto, nojerena dia tsy nisy assurance ilay moto ka nifanaraka hoe hoentina amin'ilay taxi ny moto ka any an-trano amin'ny fandamina fa simba ny paribrizin'ilay taxi. Teo ampiresahana teo anefa dia nisy Mazda iray nitrongy avy ato aoriana, ilay mpamily ny Mazda ihany koa moa mamo nitondra personnel sady nitondra clandestin ihany koa ilay mpitondra moto ny naratra. Nitsoaka kosa ilay mpamiliny Mazda. Tanora avy nanatanteraka ny fambolekazo izay nokarakarainy fitalevam-paritry ny tanora sy ny fanatanjahantena ao Matsiatra Ambonjy no niara-ny lozam-pifamoivozana tao Talatampano ny Sabotsy teo. Misy 50 no naratra mafy nandritra ity lozam-pifamoivozana ity. Ao amin'ny CHU Tambobe Fianarantsoa izy ireo no raisina tanana sy manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao. Zazakely vao heritaona monja no maty nitapahan-doha tamin'ny Antsibe tao amin'ny toby fitsaboana Ambatomitraka Antalaha ny Alakamisy Tolakandro. Lehilahy marary saina iray 50 taona no nanapa-doha azy rehefa iny nihetsika iny ny adalandy. Hoditra kely sisa no nitanany lohany ity zaza ity izay namony ainy. Teo Imason-dreniny moa no nahafaty ity zanany. Malona ny ora mikija sy ny tafio-drivotra hoentin-drivo-doza Fridi miato mandritry ny 2 andro ny fampianarana any amin'ny faritra atsimo andrefana ka ny alarobia vao iverina hianatra ireo mpianatra. Misy fiakarany avokoa ireo renirano rehetra manerana ny distrika sivy ka anisan'izany ny fierena sy mangoky sy ireo maro hafa ka tokony hitandrina sy mailo izay mipetraka manamorina izany sy ireo mipetraka amin'ny toerana iva hoy ny governora sy ny prefet any an-toerana.